Tairo dolo le sigara mba fohana e! Eh, raha mba fantatrao marina ra maître, tena tsisy atiana bôrika ary a! Hividianana anankiray ihany ary e, sao zany tena te hifoka be. Tsisy hoa, na hividianana an'izany ary tsisy, tapaka sy namana mihitsy aho zao. Bandy miasa ohatr'izao ve rangahy dia tsisy vola fa. Efa tsy an'asa tsony tsika zao ra maître a! Paosy ve? Ahoana le? Voaroaka isika ra maître a! Ary za mivady manomboka izao fa tsy asa amin'ny vazaha na karana na sinoa tsony e! Mbô kôsy fa nisy inona ndray e! Bandy ohatry izao ihany ve dia hibata entana sy hanary fako foana ny ataoko? Non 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 ça suffit a! Elah nga moa tsy tia droit dia nijanona? Eny e! Fa nao zao paoziko zao ara ve tsy tokony mba ambonimbony kokoa ny asa mendrika anah sa ahoana ozy ra maître? Misy asa zay ihany fa tsy haiko na mety amlah. Terre fa tonga dia asiako zany le! Ça va tsara ny karama? Ie! 3 volana voalohany manjay 3 millions le izy ko. Ah! Zany hay mba asa mendrika amin'ny bandy! Tsy ohatran'le bodo faniraka taloha ambahiny vaniny ireny! Terre fa ataoko zany rangaha! De inona le asa amin'io? Mamafa lalana sy mandroaka maloto. Miasa amin'ny commune e! Tsy quoi zany 3 millions be zao kosa aveko. Rehefa tsy miasa amin'ny vazaha na sinoa na karana na vahiny fotsiny de efa tsy quoi aminahy. De aiza le commune iasana amin'io? Ah, commune any andafy le izy, any France. De lah miatrika amin'ny frais ana 3 volana sy ny sakafon'lah. Raikitra.